Ny fiovam-bazaka ny asa fampandrosoana andefa-pirenena izay hiara-miasa amin'ny fanjakana faobe moa izany dia hatreto aloha dia tsara sady mahafinaritra no fiaraha-miasa. Isaorana ihany koa Andriamatoa Député Guéry tamin'ny fandefasana ilay subvention izay somary eto ireto namako satria misy commune maromaro amin'ny politika manokana tao anatin'ny distrika raha tsy misy ny intervention nataon'Andriamatoa Solombavambahoaka dia tsy maintsy sahirana ihany tamin'ny fahasalamana vola satria ny taona 2015 io vola narotsaka any amin'ny kitapo politika commune io ary raha ohatra ka tsy misy izay intervention izay hoy aho dia angamba mitovy ihany ilay vola ka tena mety ny isaorana Andriamatoa Solombavambahoaka sy ny mpanasara. Izay teto amin'ny commune Vohitsamena dia nisy fiaraha-miasa manokana tamina bailleur anankiray izay toa-teny tamin'ny fanomezana fanampiana ny anti-disciplinnaire tao amin'ny PPM Tourisme dia teo ihany koa ny fanomezana vola izay avy tamin'ny tetikasa Analakely ataon'ny fanjakana foibe ka efa noraisina ny asa vita varahana ny asa ary farany fa tsisy kely tena dia ny fanaovana copie faobe natao teto amin'ny renivohitry ny distrika ka commune maromaro no nahazo tombontsoa ary olona an'arivony ihany koa no nahazo tombontsoa fa izay manokana hoe izay commune Vohitsamena no nanana olona betsaka indrindra nahatratra 465 raha tamin'ireo commune ambany fanampiny 50 40 misy manana copie dia midika izany fa anisan'ny tena fiainan'ny olombelona ny fanaovana copie ka angatahana Andriamatoa lehiben'ny distrika na ianareo solombavambahoaka izay angady nananana sy nahitana ireny mba hitohizan'ny hevitra tahaka an'ireny fa tena mamaly ny filan'ny vahoaka izy ireny ary ireny dia hoentina maro olombelona olombelona na ny resaka kara-panondro na ny copie naterahana na hitady azy isika na teo aiza raha tsy manana copie dia namany zava-poana ihany no amin'ny maha olombelona. Raha ny fandriampahalemana dia lamina aloha hatreto fa saingy ny hala-botry no misy araka ny tatitra voaray avy any amin'ny mpitandro ny filaminana maro samihafa. Ary farany teo ny commune Vohitsamena tokony tovovavy dia nahazo laharana voalohany tamin'ny fifaninanana commune tato amin'ny distrikan'Atsimondrano no district Mahajanga. Ka nanomboka tamin'izany dia ireo teboka 500 ariary izay narotsaka manokana amin'ny fitojanojana ny fotodrafitrasa mahakasika ny rano, eo ihany koa ny fitaovana nameno ny wasopa satria isika no témoin ao anatin'ny fotoana vitsivitsy no rano mamba izay hohanintsika mandra-manana ny seza, eo ihany koa ny fomba fitantanana ireny fotodrafitrasa iombonana ireny, ny fangalarany ary ny fanitarana ny izy ireny izay taritina any amin'ny toerana lavitra izay tanana lavitra indrindra araka ny fitenenana nefa tanteraka soamantsara noho ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombon'antoka na avy eto an-toerana na avy any ivelany ka dia vita soamantsara ny asa. Farany dia miala tsiny madame lehiben'ny domaine fa tonga dia hovaliako ianao satria reto maire reto manana situation any aminy tsirairay avy. Raha ohatra ka tany iray hectare no vidiana amina 40 000 ariary na 50 000 ariary dia mahatsiaro voa mafy izy izay amin'ny fiadidiana ny commune. Ary sanatria hoy Ravamanana akory tompoko fa kely na iza manao bizina any anivon'ny domaine any na any anivon'ny commune any fa rehefa tonga ny fangatahana prescription anticipée izay ataon'ny olona mahitahita any amin'ny tribunal mamelona raha na ny olona eo anivon'ny tanàna ihany koa satria matetika ilay zanak'ilay olona ihany no mangataka ilay taniny fa noho ny tsy fankazoan'izy mianakavy ao dia angatahan'ny zareo ilay tany mba hanamorana ny taratasy dia ekena tompoko mba tsy hadisoam-potaka ny namana maro reto fa ny fangatahana tanim-panjakana na ny tany manan-tompo na ny prescription anticipée raha moins de 5 ans raha fanapahan-kevitry ny mpanolotsaina ny tanàna dia andoavana 350 000 ariary moins de 5 ans ary raha plus de 5 ans dia andoavana 650 000 ariary. Ny antony tompoko dia hoe mba ho tambery mihitsy miverina amin'ny kitapo-bolan'ny commune fa izay procédure rehetra ka ataonao domaine na ny fitsarana anay dia izay ny sakana rehefa napetraka ilay vola eo amin'ny kitapo-bolan'ny commune ilay olona ary matetika solontena na ny fitsirihana na ny fidinana ifotony amin'ireny constatation de mise en valeur na état de lieu dia fangatahana an'ilay olona ireny ary tsy misy mihitsy ny sakana ka asa na ilay vola nalainay ny diso na misy recommandation avy aminareo tompon'andraikitry ny domaine fa angamba maromaro ny mpanolotsaina manatrika fotoana satria izahay mpampiantrano dia azo vaovao tsara ny rectifier an'izany amin'ny taona 2017 fa tsy sanatria fahefan'ny ben'ny tanàna akory izany ka tena ny volana fanamarihana. Ny antony ihany koa faharoa dia hoe mba hiadiavana amin'ny hosoka tany satria izay eto anivon'ny commune Vohitsamena dia ny tanalaran'ny faharoa fahatelo ao aorian'Alasora. Tsy ny kaominina Ankadikely ary ny Nosy no manana tany. Ianareo mahalala izay hita koa. Ary za nahita ny anankiray antsoina hoe Magniaty amin'ny hoe anao mba tsy mbola tena hangataka le tany ve mba mangataka le tany. Kanefa ny promesse présidentielle izy io dia lasa izay indray ny vatsy manakan-dalana ny fanatanterahana ny fanambaran'Andriamatoa Filoha. Izay ary manao ohatra fa mba tombontsoa ambonin'ilay kaominina no iadiavanay fa aiza izay marimaritra iraisana amin'izay fanitsiana ny vola tokony halaina amin'ny fangatahana tanim-panjakana na ny tany manan-tompo. Farany, ny ben'ny tanàna namana dia anterina ny fitaovana ny fankasitrahana amin'ilay ankizy izay ataonareo amin'ny fandraisana anjara ny lalao baolina kitra izay hifaninanan'ny distrikan'Avaradrano satria lalalala ny fahafantarana ny kaominina tsirairay amin'izao fotoana izao fa misy kaominina na aty Antapisamena mankany Ankadinandriana, Ankadikely mankany Ankadinandriana, Ankadinandriana mankany Antanantanivonondry, Ho an'ny kaominina Antananarivo nanao fisaorana eto izay solontena eto ny namana mpikirakira fa ho an'ny tsy nandatana kosa moa izany dia miarahaba anareo fa raha misaotra tsiny izy. Araka ny antontan-taratasy sy ny kajikajy rehetra izay hozarain'ny distrika any aminareo any, ny decompte des points ny eo anivon'ny tody, ny tournoi vita teo anivon'ny basket nasionaly dia omena anareo ben'ny tanàna fanetren-tena izany ka raha misy fanamarihana dia tiana ny hitondrana ihany koa Ahafahana manomezana fitenenana anareo na dia atao aza fa efa vita ny fantram-pitenenana anareo satria misy resaka zavatra maromaro no miseho amin'ny resaka baolina kitra sy ny resaka basketball. Fa hatreto aloha izany azo iarahana dia mbola nahasaorana anay ny fandavan-tena sy ny fanetren-tena nataonareo amin'ny fandraisana an'ireny tournoi ireny satria ho anay mpikarakara dia anisan'ny mahavelom-bolo izy ireny ary ho an'ny mpandray anjara ihany koa dia anisan'ny mahavelom-bolo. Ary ho an'ilay kaominina mandray ihany koa dia mahazo fahafaham-po mamoaka ao aminy izay nandeha lalao. Izay angamba no ampahalalana azy mandritra ny fivoriana dia mankasitraka ny fanomezana.